Bijouterie Santian, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. Saba Power dia manala ny loto rehetra ary miaro ny loko. Saba Power manolotra anao. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Couche, slippers, manolotra anao Logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Sabotsy fahavolon'ny volana febroary tonga sao tanatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao reto ny lohatenitsika. Nanomboka ny volana janoary taona 2024 no niatra ny fampiakarana ny vidin-jiro. Mahakasika izay fiakarana izay hatrany manoloana an'izany dia nanapa-kevitra ny hanao fitsitsina amin'ny fandaniana herinaratra ny ankabeazan'ny olona eto an-drenivohitra. Niakatra kosa ny tany fandoavan-ketra ao anatin'ny kominy Mertsiatosika nanomboka ny taona 2024. Ao anatin'ny fanomanana ny fiaonam-beny ireo fitsinjaram-pahefana frantsay sy malagasy ny AICT Madagasikara amin'izao fotoana. Ampifaliana tompo kilasy tompo vavy no vitsidiana tokatrantsika tsirairay avy amin'izao takariva izao asanam-panajana ny koenao anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Iaraka amin'ny Francis Turbo isika ao anatin'ny tapany faharoa ary ijery ihany koa ny zanam-pandaharana zaza amantany sy ny maro hafa fa zao aloha dia hiaran'olotra aminao ny Lagrune sy ny Actua ny tenako miaraka amin'ny Sonia Ndrendrina. Araka ny fanambara taminao teny ampiandoana ary dia nahitana fiakarana ny fakturan'ny jiro. Nampitaraina ireo mpanjifa moa izay fiakarany vidin-jiro izay tsy mitovy fa miankina amin'ny tarifa novidiny tsirairay kosa izay vidiny izay tsy hiaran'ireo fisondrotana io kosa nefa ny mpanjifa izay manana fandaniana latsaky ny 520 kWh. Manazava misimisy kokoa mikasika izay ary ty fanadiadiana izay nataony Pierre Razafindramanana sy Dolpha Rakotoniaina androany ity. Tarifa 16 no ampiasainy Eriky no izy mampiasa herinaratra matetika amin'ny fanamboarany mofo no isafidianan'izany. Io tarifa io mantsy no mety ho an'ireo izay mandany mihoatra ny 3 kW. Nampitaraina ny tena ny anefa ny fiakaran'ny vidin-jiro tamin'ny volana janoary iny satria tafiakatra hatrany amin'ny 4 hetsy ihany izany. Mahavariana ilay satria ilay izy niakatra nefa tapaka foana fa tokony mba tsy zay zany ny zava-misy. Nambarany eo anivony Jiramafa manomboka iny volana janoary iny izay fiovana sy fiakarany fakturan'ny mpanjifa izay. Tsy hiaran'ny fisondrotana io ny mpanjifa manana fandaniana latsaky ny 520 kWh. Raha mihoatra io kosa ny fandaniana dia ilay fandaniana ambony 520 kWh no takina amin'ny sarany deuxième tranche. Izao le sokajy tarif 16. Ty le tarif 16 ty teo aloha mitsinjara anankiroa première tranche 130 kWh dia ny ambony deuxième tranche. Teo aloha zany izy 205 ariary les premières tranches les 130 dia 370 ariary les 411 ambony. Fa amin'ny facture volana janoary 2024 izy na ity dia ity vidin'ity avokoa miasa aminy. Vahaolana iray naroso ny Jiramany tokony hanatona ny mpanjifa ny sampandrarana izy ireo hanambarana ny fitaovana mandany herinaratra ampiasaina ao an-tranony. Tanjona ny ijerena izay tarifa mety amin'ny tsirairay na ijerena vahaolana ampitombona izany. Vahaolana ahafahana mitsitsy ny herinaratra zao dia ny fitadiavana sy ny tsy fandaniana be loatra matsiakarana izay faktura izay Sonia. Manoloana izay fiakarany vidin-jiro izay indrindra dia maro amin'ny ankabeazan'ny olona eto an-drenivohitra no nanapa-kevitra ny nao fitsitsina amin'ny fandaniana herinaratra nisy tamin'ireo tokantrano izay notsidiany Pierre Razafindramanana sy Kasambolamanana androany no miezaka mampiasa herinaratra mandeha amin'ny herin'ny masoandro tanjona hatrany moa ny ampihenana ny vidin-jiro.
takamoa iray sy fahita lavitra iray ary fera fipasohana iray. Ireo no mandeha amin'ny herinaratra atao amin'ny sendra. Renim-pianakaviana mananjanaka 4 mianadahy. Voatery najanona avokoa ny fampiasan'izany nanomboka 2 volana teo izay noho ny fiakaran'ny vidin-jiro. Tapataka ngony jiro iray amin'ny folo sasany dia tsy maintsy voatery tsy maintsy manomana labozia zao ampiasaina amin'ny ankizy satria izay misy zazakely amin'ny ala dia tsy maintsy mampiasa an'izay. Miakatra be efa 5 ala sy 1 zao ny jironay amin'izao. Tsy izy irery ihany nefa no manao izay. Ho an'ity raim-pianakaviana ity izao dia efa misy fandaharam-potoana mihitsy ny azy. Amin'ny hariva ohatra izy vao mijery fahita lavitra. Dia ny hariva ihany zany vao mahafantatra hoe maheno vaovao na mandefa télé sy mampiasa an'ilay jiro courant zany. Fa amin'ny atoandro zany dia tsy misy fampiasana jiro mihitsy zany fa dia pile no miasa raha radio. Resaka panneau solaire zany no ampiasaina zany raha. Ny fanapirimam-bola isaky ny tababolana andoavana ny jirama kosa no vahaolan'ireo olona sasany manoloana ny fiakaran'ny vidin-jiro. Efitra avokoa izany toro hevitra ihany koa azo ampiarina. Rehefa avy eo isika dia hijery ny vaovao mikasika ny fikajiana ny tontolo iainana sy ny fanomanana ny fandraisana Madagasikara ny fihaonana tampony eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena izany sy anaraka dokam-barotra isika iverina ety ihany afaka fotoana fohy. Averina eto amin'ny logité isika ary miditra indray ao anatin'ny fanohizana ireo vaovao izay atolotra aminao ny takariva ity tsy injany fa ireo actu. Ho an'ny Mercier Tosika isika satria dia niakatra ny tahan'ny fandoavan-ketra ao amin'ity commune ity nanomboka ny taona 2024. Anisany mampiditra hetra betsaka ao anatin'ny kitapom-bolan'ny commune ny tsena sy ny resaka fananantany ary ny fikarakarana ny taratasy-nomby. Manahoana kosa ny fitantanam-bolan'ny commune mba hisian'ny fahatokisan'ny mponina sy ny mpandraharaha any an-toerana. Andeha horantsika ity fanadihadiana manokana izay nataony Miarso Roziravaka sy Idôle Farakotony aina tany amin'ny commune ny Mercier Tosika ity. Mananika ny 220 tapitrisa ariary isam-bolana eo ny totalin'ny vola miditra amin'ny commune Mercier Tosika. Anisan'ny mampiditra hetra betsaka amin'izany ny tsena, mandrafitra ny 720 isanjato ny kitapom-bolan'ny commune. Eo ihany koa ny hetra azo avy amin'ny resaka fananantany manodidina ny 10 isanjato. Ankoatr'izay ny fikarakarana taratasy-nomby izay mameno ny 7 isanjato ny loharanom-bolan'ny commune. Dia ireny ihany koa misy loharanom-bola miditra ao amin'ny commune fa izany hoe ireny indray momba ny dikon'omby sy ny passeport dia ny lehibean'ny boriboritany no mitantana ny vantana azy. Latsaky ny 5 isanjato ny tany fandoavan-ketra tato anatin'ny commune Mercier Tosika taloha raha ny tatitra voaray saingy nanomboka ny taona 2024 niakatra izay tany fandoavan-ketra izay ka nahatratra 20 isanjato. Zavatra mandeha amin'ny normal le fidiram-bola mahariska tsara izy mandoa etra. Mpiara-miasa amin'ny zareo commune anay dia mahita zay hoe voalaza amin'ny tsipiriany daholo ny zavatra mivoaka sy miditra eto ka. Tena za tsy mahita ny comptiny eo hitako mavita zavatra ohatsy no mera dia zay. Isan'ny manamafiorina ny fatokisan'ny vahoaka ny mpitantana eo anivon'ny commune iray ny fampiarana ny mangarahara indrindra eo amin'ny resaka arabola. Nahitana taratra izany ny fanamboarana ity lapan'ny tanàna vaovao ity ho an'ny Mercier Tosika. 300 tapitrisa ariary teo ny vola lany ka ny ankamaroany niainga tamin'ny hetra nalohan'ireo mponina avy amin'ny 430 vokotany. Dia izy io tsy nisy famatsiam-bola na ariary amin'ny fiangolan'ny fanavan-javatra fa nitsona ny 430 vokotany dia miara-miady fototra. Dia ity ho an'ny teny hoe ny vola izay ampidirinareo no avitantsika amin'ity zavatra ity. Izany hoe iny zany ny mystère kely ankiray na secret kely ankiray nipitihana ny ampon'ilay olona mba handro vola. Inona ilay vola ao alohany mihetra. Fanambiny isiny ny fampandrosoana ny aingen'ny fotony ka mitatra hatrany amin'ny vokotany amin'ny alalan'ny fanorenana foto-drafitrasa mamaly ny filan'ny mponina toy ny fanampiana ny efitrano sekoly, ny fametrahana popon-drano azona rano fisotro madio na ny fanamboarana ny lalana orary vato.
Fanomboka ny volana May ho avy kosa ny tetikasa hapazakina ny projet d'adaptation de la gestion des zones côtières au changement climatique izay iarahana amin'ny ministéran'ny tontolo iainana. Tetikasa entina anavaozana ny morontsiraka sy tondrana fanovana iadina amin'ny fiovaovan'ny toetry ny andro moa ity tetikasa ity hanomboana izany ny any amin'ny tanàna ny Toamasina ary mbola iparitaka amina faritra maro eto amintsika izany ary ity fanadiadina manaraka ity. Toerana iray nizaka ny vokadratsiny rivodoza avany faritra Atsinanana Nosy. Ankoatra ny rivodoza dia efa hita taratra amin'ny tontolo iainana ihany koa ny fiovaovan'ny toetry ny andro izay mipaka amin'ny andavanandron'ny mponina. Mihena ny ranomasina noho ny fiamoran'ny tendro. Raha ny tatitra ara tontolo iainana sokajiana ho simba sy mahantra ny tanany amin'ny faritra Atsinanana. Ka raha tsy mitandrina antsika zegny agnatin'izegny mety ho zava-doza no hita. Ka noho izany dia tsy maintsy atao izay hiatrehana ny fomba jiaby izay ahafahana miatrika an'izany cyclone zany, ny fomba jiaby izay mahafiorina ny foto-drafitrasa izay apetraka. Noho izany indrindra mitondra ny tetikasa pazika ny ministeran'ny tontolo iainana, tetikasa entina andrindrana ny faritra ary ampizarana ny tanany fiovaovana misy, tanjona ao anatin'izany ny arovana ny morontsiraka rehetra. Ya, agnatin'le projet d'adaptation amin'ny zone côtière zany hoe ny fiarovana ny morontsiraka jiaby izay tetikasa maventy dia maventy satria tsy miompana amin'ny tamatavy raiky fa mahazo faritry maro. Izay moa dia agnatin'ilay cadre ny fiovoan'ny toetr'andro. Anisan'ny ampiarana ny tetikasa voalohany ny Toamasina, atomboka ao amin'ny Pointe-Agneau hatrany amin'ny lycée Jacques Rabena Mananjara. Isy ihany koa ny fanamboaran-dalana ahafahan'ny fiara efatra mifanena. Misy ny autoroute atao tsy ho ela dia izay azahoana katovoava amin'ny ranomasina, moron-dranomasina miala avy amin'ny port any. Tetikasa vokatry ny fiaraha-miasan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny Aivoary ary ny ala sy ny ministera eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika misana ny tetikasan'ny filoham-pirenena ary ny ministeran'ny asa vaventy izy ity marihana fa hanomboka amin'ny volana May ny tetikasa ary vinavinaina hifarana ny volana Desambra ho avy izao. Iompana eo amin'ny sehatra ny fampianarana ambony kosa ny vaovao izay hoarantsika manaraka ijery sy ny mikasika izany ary mitatry mikasika izany moa zany Andry Lalaina Andriamasy. Mampitandrina ireo olona mandefa filazana amin'ny page Facebook fa afaka manome diplôma baccalauréat amin'ny sandany an-tapitrisana ny ministère ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa. Fampitandremana izay efa nametrahana fitarainana sy fiara-miasa miaraka amin'ny tanao filaminana amin'ny fikarohana ireny mpanao bosika ireny. Ho arahana maso akaiky dakaiky hoe iza le olona papier len'io zavatra io hoe mivarotra diplôma zany sady mangala baraka ny firenena manko zany zavatra zany no mangala baraka ny asiny fanabeazana amin'ny ankapobeny. Ka dia miala tsiny indray raha misy hotratra tsika manko tsy mety faitsika gasy efa be dia be ihany mitratra amin'io zavatra sandoka lefa any amin'ny internet io fa dia mbola misy manao ka raha diplôma zany ministera fampianarana ambaratonga ambony tsy hanao somonganao amin'izany fa dia efa misy ny fepetra ho raisina mahakasika an'izay diplôma voalohany ao ny ambaratonga ambony ny baccalauréat ary manokatra ao amin'ny lalan'ny asa samihafa. No azavay ny hita lejenaly ny fampianarana ambony hatrany fa hitan'ireo université enina sy ny ministera ny fampianarana ambony ny anaran'ireo rehetra manana diplôma baccalauréat. Rehefa ohatra dia hitady asa le ankizy rehefa ohatra dia hiditra eny amin'ny université publique eny fa na ny privé amin'izao fotoana izao dia tsy maintsy hamarinina le diplôme manabaka zay vao mandray azy. Mazava hoazy saripady io diplôme manabaka io tsy manao ambany zavatra zany zany ministera fa efa misy base de données ao lalàna ny iza na ianareo io zany andehoany amin'ny hoe ndia hitady asa ka hanamarina ny diplôme dia tsy maintsy jerena raha votsy eo zany inaranao dia diplôme masantoka. Inona moa dikany hoe diplôme masantoka? Olona tsy nianatra ianao tsy nanao inona amin'iny nefa manana ny diplôme iny. Manentana ireo mpitantana orinasa na mpampiasa na ministera sy androm-panjakana noho izany ny ministera ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa mba hifanometanana ka namarina fahazahoan'izay mpiasany ny mari-pahaizana baccalauréat. Ao anatin'ny fanomanana ny fiaonamben'ireo fitsinjaram-pahefana frantsay sy malagasy ny AICT Madagasikara.
Amin'izao fotoana izao commune sy distrika maro manerana nosy no ahitana taratra izay fiara-miasa ny fitsinjaram-pahefana frantsay sy malagasy izay. Fiara-miasa tsy mahafaty antoka ny rotonta moa no kendrena ao anatin'izany ary efa andalam-panatanterahana ireo lamina rehetra andraisana ity fiaonam-be ity ireo tompona andraikitra voakasika amin'izany ary ity fanadiadiana nataony Rindra Tahiry sy Kasambola manana ity. Anomboka ny 10 martsa ary farany amin'ny 7 martsa ho avy izao ny fianamben'ireo fitsinjaram-pahefana frantsay sy malagasy amin'ny alalan'ny AICT na ny Action Internationale des Collectivités Territoriales tombo manokana amin'ny fiara-miasan'ireo fitsinjaram-pahefana ao Frantsa sy eto Madagasikara ny fivantanan'ny fiara-miasa amin'ireo fitsinjaram-pahefana voakasika izany dia samy azon'ny rotonta tombony. Isandreo endrika isehoany ny fahombiazan'ny AICT eto Madagasikara ny firoborobon'ireo fikambana tsy miankina fantatra ny rehetra amin'ny hoe ONG eo ihany koa ireo fikambanana navondron'olona hafa manosika ny fivelarana ifotony any amin'ireo komina, distrika sy faritra isan-tsokajiny. Inona ny zavatra efa misy ny fiaraha-miasa efa misy ndray ohatra hoe iza fiaraha-miasa hoe amina région samy région ohatra na commune samy commune toka zany dia le miasa ny fotony mihitsy zany hoe ireo le élu ny fitondram-panjakana amin'ny diamanao izay karana zany fiaraha-miasa ny collectivité isanisan'ny izany ny ministre raha mahiny moa ministre raha mahiny azy dia misana le izy amin'ny ankapobeny amin'le fandozana azy fa ry zareo mihitsy ao anatin'le collectivité ireny no tena mitondra an'le fiaraha-miasa mivoantana. Ao anatin'ny fanomanana ny komity manokana natao indrindra ny fiaonam-be no totosaina omaly teny ministeran'ny raharaham-bahiny ny atrika safahatelo no tariny sekretera mpanatanteraka amin'ity komity ity nandiniana ireo loha-hevitra lehibe isongadina amin'ny fiaonana. Isan'izany ny fampiroboroboana ny tanora ny fiatrehana ireo loza voajanahary. Fandroan'izao i Madagasikara no andray izay hetsika lehibe izay andray anjara mavitrika ao anatin'izany ireo tompona andraikitra voalohany amin'ireo fitsinjaram-pahefana eto amintsika na olom-boafidy na olom-boatendry. Fa iresaka toerana iray miavaka eto andrenivohitra isika amin'ity sary manaraka ity. Toerana iray izay isany miavaka eto andrenivohitra ny Chic by Fabiola amin'ny resaka lamaody afrikana amin'izao akatoko ny fetiny mpifankatia izao indrindra ary mivarotra akanjo miavaka ho an'olon-droa izy ireo eny amin'ny toeram-pivarotana Andranomena sy Soarano. Amin'izao akatoko ny fetiny mpifankatia izao misy ny tolotra rosiny Chic by Fabiola ho an'ny mpanjifa waksa ho an'olon-droa amin'ny vidiny mirary ary amin'ny loko azo isafidianany rehetra. Raha ohatra ka somary kelikely ianao dia itro zany izy tiany madama dia ity ihany koa ny Ramsey. Ankoatran'izay nefa dia misy maro be zany ny couple avy tao amin'ny Chic by Fabiola. Ohatra hoe tianao robe cloche ianao dia ity zao ny robe cloche miaraka aminazy etro mbola ao anatin'ny tolotra Saint Valentin antsika. Anisan'ireo mpanjifa mahafatrapo eto i Tinsemena izy izay miavaka amin'ny fitiavan'ny lamaody afrikana. Dia mba miaraka kely moa Tinsemena amin'izany dia mba mijerijery ato izay metimety ato be dia be moa ny arrivage dia mba mijery izay metimety atao ato fa tena maro tsara be tena zany ho tonga dia tavela misy coup de foudre be dia be amin'le robe tena mahafinaritra be ka dia tongava ianareo fa tena tsara be ny Chic by Fabiola tena chic. Ho andreo te hifandray amin'izy ireo na liana amin'ny tolotra na roso dia afaka mitsidika ety Andranomena na ihany koa eny Soarano. Azon'ny mpanjifa atao ihany koa ny miantso laharana 034 87 495 55 na ihany koa ny 034 92 977 26. Korea Avaratra Kim Jong-un androany ny filokorana atatsimo Moon Jae-in izay andray anjara amina fiaonana tampony atao any Pyongyang. Mariana moa fa ny anabavy Kim Jong-un no nitondra ny sinampitany afatra tamin'ny filohan'ny Koreana Atatsimo ho arahantsika ary ny andindiny makasika izay. Azo heverina ho nanalefaka ny fifandraisana izay tapaka nandritra ny taona maro teo amin'ny firenena rotonta Korea Avaratra sy Korea Atsimo ny lalao olimpika ny tany mangatsiaka izay atao eto Korea Atsimo ankehitriny.
nahazo fanasana manokana avy amin'ny filohan'ny Korea Avaratra Kim Jong-un mantsy. Androany asabotsy ny filoha Koreana Tatsimo Moon Jae-in andray anjara amina fionana tampony ao Pyongyang renivohitry Korea Avaratra. Ny anabavy ny Kim Jong-un no nampita ny afatra nandritra ny fivahinianany ao Korea Atsimo amin'izao fotoana, izay manatrika ny lalao olimpika. Ity farany ihany koa no nanolotra taratasy manokana avy amin'ny Kim Jong-un izay rafitinina dia maniry ny hanatsara ny fifandraisana eo amin'ny firenena roa-tonta. Araky ny tatitry ny mpitondra teny ny filohan'ny Korea Atsimo hatrany. Naneho ny fahavononany hiao navetrany amin'ity farany moa Kim Jong-un raha toa ka manaiky ilay fanasana ny filohan'ny Korea Atsimo. The South Korean leader has repeatedly said in the past that he's willing to meet with the North Kim Jong-un anytime, anywhere, if he's reasonably sure that... Efa fantelony amin'ity no izany raha tanteraka noho ny siny ity fionana tampony ity. Raha tsy ahivina tamin'ny taona 2000 sy tamin'ny taona 7 sy 2000 no niaona ny dadan'i Kim Jong-un tamin'ny filohan'ny Korea Tatsimo teo aloha Kim Dae-jung. Fionana izay natao hatrany tao Pyongyang. Rehefa nangina amam-bolana maro ary tsy nanamafy ny mety andraisana anjara amin'ny lalao olimpika ny Pyeongchang, manambitamby tanteraka ny Korea Atsimo amin'izao fotoana ny filoha Koreana Avaratra. While preserving all of its military options to see that happens. Siry kosa indray isika amin'ity vaovao manaraka ity satria hatramin'ny alatsinainy teo tafakatra 320 ireo namoniainy vokatry ny tifitra nataon'ny fitondrana Siriana amina toerana voalaza fa misy ireo mpiony mbola mitoetrany araka izany ady ao Siria nateo azany fanambarana nataon'ny mpitondra sasany fa tapitra ny ady ao an-toerana. Feno erisetra tanteraka tamin'ity herinandro ity tany Siria na dia teo aza ny filazan'ny mpitondra sasany fa tapitra ny ady any an-toerana. Mbola mitoetra ny ady ao Ghouta ary ponina mahery ny 390 no namoniainy nanomboka ny alatsinainy vokatry ny tifitra nataon'ny fitondrana Siriana amina toerana voalaza fa misy ireo mpikony. Hany ka miafina avokoa ny ankamaroan'ny ponina. Manany fampiasana chlore ao anatin'ny ady any Syrie la France araiky ny tenin'ny filoha Emmanuel Macron, saingy manday izany kosa nefa ankilan'ny fitondrana ny Syrie. I Rosia kosa dia tsy manaiky ny fiatoan'ny ady nangatany firenena mikambana tamin'ny alalan'ny filan-kevitry ny fandriampahalemana na ny Conseil de sécurité. Ny zava-mitranga ny Ghouta dia santionany ihany amin'ny ady mitranga ny Syrie. Vaky ihany koa mantsy ny ady amin'ny fanjakana islamika sy ireo mpikomy any amin'ny faritry Ileb izay ilazany ireo mpanaramaso ny zon'olombelona ny Syrie fa nanao fananina nanome lalana ireo milisy ny Daesh ny fitondrana. Any avaratra kosa dia mitoy ny fanafiana ataon'ny Turkia any amin'ny faritry Afrine izay efa naharitra 3 herinandro ka 70 ireo namoniainy araky ny filazan'ny ponina any an-toerana ary mahery ny 10 ireo olona nitsopinenana. Izay ny vaovao izay nisongadina tamin'ity sabotsy ity ao arahantsika izao indray ireo miandry antsika ao anatin'ny tapany faharoa. Imirado indray no vahiny ireo ankizy ao anatin'ny zazamanontany androany. Omaly no nankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vavaka ary ny vavaka alohan'ny sakafo no nanontaniana ireo sendrantsika atao anatin'ny oyanao. Ireny araka izany no anasananao tsy saraka hatramin'ny farany amin'ny logité izy 100 minitra vitsy ao anatin'ny ireto dokam-barotra ireto mivery eto indray Jerry Edouard sy Francis Turbo ny tena kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Ary dia tafaverina eto amin'ny logité isika miditra ao anatin'ny tapany faharoa araky ny efa nambara taminao teo dia hijerintsika ny zanam-pandaharana toy ny oyanao ny zaza-manontany fa efa miaraka amin'ny Francis Turbo ihany koa tsika amin'ity takarivo ity. Miarabanao Francis Turbo. Faly miaraba ny Jerry ary miaraba nareo namana rehetra ihany koa mpiara-miasa dia miaraba nareo mpijery ihany koa le zaza-manontany rehefa aveo hiaraka amin'ny raty fa tsy hoe hiaraka amiko. Ny eto amin'ny Francis Turbo dia ny miteny foana. Nuta fitata, atovinisa fidinao, fefa betsaka nuta fitata. Efa tafidy tanteraka ao anatin'ny volana febroary isika amin'ny ankapobeny volana febroary dia volan'ny mpifankatia
no ny fampidirany vazaha tao anatin'ny saitsika an'ilay ty fety zareo antsoina hoe Saint Valentin ity rehefa tena dinena moa Saint Valentin aloha zany de tsy amin'ny maha Saint Valentin azy fety mifankaty loatra intsony am'izao fotoana zao fa de lasa fety mbarotra le izy satria de lasa ny publie reportage tsika atao zao de mifandraindraiky am'izany daholo avy ny fety Saint Valentin de misy zao amidy atsy aminay atsy kanefa azadinoina fa de volana zay efa azo eritreretana fa manomboka miditra volana faharoa isika amin'ity taona ity zay taom-pifidianana efa manangasanga any ny lalàna ny momba an'izay fifidianana zay kanefa de ny zavatra mampiasa ny sainy zanak'olombelona eto amin'ity Madagasikara ty de ny vidim-piainana amin'ny andavanandro io zao jirama zao io manambara fa hanondrotra ny vidin-jiro ny vidin-jiro tsy mividin-jiro rehetra nefa aloha zany aloha fa mba isorana jirama fa ireo manjifa ambonimbony no iharan'izay fa fisondrotana vidin-jiro zay fa reo mbola mampiasa ambanimbany aloha zany de mbola neo ihany neo fa na izanajany azy de fa manasa ady hoe hoasondrony any ange io fa miandry fotoana fotsiny izy toy ny ohatrany hoe sursis na le fiandrasana fotsiny koa ny fisondrotana eo amin'ny solika satria tao ao de isam-bolana isaky ny voalohany volana de misonrotra foana ny solika mba tsy nisonrotra izy tamin'ny janvier mba tsy nisonrotra izy tamin'ny février de ohatra mba mitsotsoka kely zany aloha tsika rehetrarehetra aloha fa manaha foana ny olombelona ny indrindra ho an'izay mampiasa fiara hoe hisonrotra ihany ane io fa miandry kely ny fiainana nefa manao lanja miakatra tsy maintsy miakatra foana ny vidin-javatra ho anareo mpanao politika zay mampangotsoka ny vahoaka am'le hoe ny vidim-piainana zao efa tsy zaka tsony taloha ohatriny ny vidim-bary zao lasa ohatriny i vidim-bary io tompoka io vidin-kena io vidim-piainana amin'ny kapobeny io vidina jiro vidina rano vidina solika tsy mbola nisy nidina zany ny tendansin'io hatram'izay nalalako azy hatram'izay nahatsiarovako saina fa niakatra foana mody midina kely zay izy de miakatra ihany mody midina kely miakatra ihany io fa rehefa hampangotsohan'ny mpanao politika ny olona de afaka mangotsoka tokoa aloha azonareo eritreretana amin'ny lafiny avy ato amin'ny fitondrana zany azonareo eritreretana avy any amin'ny lafiny mpanohitra zany fa lalaovinareo ny vahoaka amin'ny fahaizanareo mamoaka ny feo sy fahaizanareo miresaka hoe rehefa ity ny vaovao anankiray de ny lafiny avy eto ihany no ambarako fa ny lafiny avy ato tsy ambarako ohatra am'izany nankalazaina notsahivona voatsela ny resaka 7 février ny 7 février de tantara anankiray lava be mihitsy zay niainga tamin'ny fanendrena ny premier ministre tankalamanjana izay nanentanana ny vahoaka avy any Kalamanjana mba hoentana eny Ambotsiroatra zay fantatra fa eny Ambotsiroatra de voarara ary dia niainga nitohy tamin'ny fitifirana teny Ambotsiroatra na tonga reny fahafatesana be deabe reny samy nisy hadisoana na ity na ity fa rehefa hitatara le ray avato tsy mitatara ny zava-nisy tato mihitsy izy fa le tato foana tatarainy ary rehefa mitatara ndray le avato tsy tatara le avato izy fa le tato foana tatarainy inalao ary mitarika vahoaka le tsy tatarainy mihitsy le faty olona be da be tato fa iareo aneny naposika ny olona hoavy eny fa le anankiray ato miteny zany nareo ary mitivitra olona ko mamono olona zany zavatra zany dia iverenako amin'ilay teneny koa ny tany amin'ny radio hoe mifankahala isika ary mamboly mifamboly lonolony isika ahoana fomba ialana am'izany eo ny CFM zay ametrahana fitokisana betsaka tokoa ary betsaka ny olona menomenina hoe fa ahoana ihany tena asan'ity CFM moa izy falaza FFM izy CFM ahoana ihany tena asan'ity tena mampetraka fitokisana be aminareo za aloha zany ny antony de ao aminareo ao ny lakle fa rehefa tsy hitanareo kosa le izy de azonareo atao no miantso ny olo-pirenena hafa na olona spesialista hafa hoe ahoana fomba ialana amin'ity fankahalana ty fa mifankahaly tsika ario am'izao taona zao zao mifankahalana amin'ny taona manaraka mbola ito io amin'ny taona nahoana no valiny fifidianana eo ito io fifankahalana io ny resaka Syria tena rombo korotana tanteraka mihitsy io zao niditra ndraiky io zao Turquie ao manetsika an'ireo Kurde any Afrine ireo mifankahala reny zanak'olombelona miady tsika mivavaha tsisy afa-tsy zay resaka momba an'izay vavaka zay sika fa ao anatin'ny hoy anao no ahitantsika izany zao tsika dia noho ny fotoana aroso aminao ny zaza manontany zaza manontany
mirady no vahin'ireo ankizy tamin'ity takariva ity ao arahantsika izany tafatafa sy tindinika ny fanaovan'izy ireo izany. Bonjour Mirado, marina ny anarako ankoatran'ny le mozika sy ny asanao dia ino fialamboly tena tianao indrindra? Fialamboly tena tiako indrindra manao foot dia milalao jeu. Merci Merci Ndry. Ny anarako Rakotary sy Fabrice, nanomboka firy taona Mirado ny lira. Firy taona lalao zao? 12 taona. 12 taona. Zandra lakely fotsiny angambany nanomboka eny zandry 3 taona teo, zany hoe tamin'izaho 7 taona teo, 7 taona teo nanomboka ny hira. Io ny anarako Anson. Ina loka tena tia Mirado? Loka tena tiako tsy tena hoe misy loka tena hoe mazava be hoe tiany tena tiako fa ny anara vao misy hena be fotsiny dia tena tiako be. Ohatra hoe le hena endasiny ireny na kitoza na steak na ohatr'izany na boulette. Inona ny marika na kiraro tena tia Mirado? Ty tonga dia ty anaovako ty lesy Converse. Converse tena tiako. Izy aloha ny anara lava tsy henoko ny anara lahy teo e. Rogetine. Fa ny mahafantatra ny lahy re. Matetika aloha zany raha vao ahita anareo dia ohatran'io foana. Indraindray ohatran'ny hoe tsy misolo kiraro mihitsy fa ohatran'io foana. Fiona ny anarako. Izany tena anarany inona ny anarany Mirado feno? Anarako feno. Raha voahitra arivo Mirado malala Brice. Tsy Fabrice Fabrice. Saika nitovy ny anarantsika zay lava ny lahy nisy fa fotsiny. Najaina ny anarako. Iza mpanakanto tena tia Mirado? Gasy sa vahiny? Gasy. Gasy raha misafidy mpanakanto lehilahy dia raha hoe ny feoany sy ny hirany dia Njakatiana. Dia raha mpanakanto vehivavy dia Bodo. Ny anarako Julio. Zany anara lahy? Julio. Julio. Ianao ve efa manambady? Mbola tsy manambady alesy. Karazana vehivavy tiako tsy tena tovy amin'ilay resaka sakafo teo ihany, tsy dia tena misy hoe tena hoe zao dia zao. Fa arakaraky ny rehefa mahay mihaingo izy dia izay no tena essentiel. Mahay mihaingo izy dia tsara fanahy sy mahay mampimehana. Izay zany. Satria le fiarahana raha vao tsisy an'izay dia tsy mety mihitsy. Ivaly Antsony anarako. Inakay nampatonga anao nisafidy an'ilay asa pilote dia efa nofinofy hatramin'ny mbola kely ve le izy? Somary ino moa izy teo? Ahitsiko kely satria za aloha efa manana licence na pilotage fa tsy miasa hoe amin'ny mahapilote zany. Tsy asa lenahy zany le izy, efa fianarana efa vita le izy fa ohatrany nanao zavatra hafa kely mirohatra amin'ny fananganana orinasa zany tena tiako atao zao. Kerenina ny anarako Anzan. Ina nahatonga anao safidy nanao mozika hafa fa tsy nanao kalony fahintsony? Tsara be zany fanontaniana zany. Hitandry zao fandeha le izy tamin'izaho mbola kely reny mbola tsy nanana hirany manokana. Tonga dia mangina be nareo vao izay fanontaniana. Tamin'izaho mbola kely mbola tsy nanana hira manokana. Moa hatramin'izao moa zany le kalony fahiny ireny hirany omaly ireny tena tiako. Dia tamin'ireny mbola tsy nanana hira manokana dia teo moa zany fankafizana ny Salomon Kintana telo dia nampianonana azy le interprétation le hirako dia ohatrany hoe faly izy zany fa tsara le zavatra natao dia teneniny hoe aloha avoaka ozy izy dia natao. Dia rehefa melehibe moa zany dia manomboka manoratra
manao miantso mpanoratra sy ny tariny dia teo amin'izay nanomboka nanana ny tena hoe gadikira manokana ana mihitsy. Efa mahay izy mirady no mipetraka. Iza aloha ny anaran'ny lahy aloha fa mba tiako fantatra. Iza? Nasandratra. Iza no mipetraka Anitosy. Any amin'ny be embouteillage any lesy. Miaritra an'izay aloha. Merci. Ny anarako Jonito. Fataiza foana kay mirady ny elabe ny tsinira. Taona tamin'ny 2012 no farany hoe tena eno. Dia izao le niveriny izao indray zany hoe ny taona lasa zany izay. Eo le hoe mianatra dia teo koa ny asa. Mila mianatra tsara izay zao nampatonga anahy tena tsy hita foana teo satria nianatra dia niasa. Fanantenana ny anarako. Bonjour. Toussaint. Iza kay ny tena nitarika anao ny hira azafady? Ny tena nitarika anahy ny hira tamin'ny mbola kely aloha zany mihirahira kely foana rehefa ao anaty tôbily dia papa sy maman moa zany nanampy foana hoe ampidirina anaty mozika dia nampianarany zareo nisy mpampianatra zany nampianatra na piano dia tao anatin'izay le nitsiry ny fitiavana mozika dia avy eo lasa nihira ho azy. Sedra kely fotoana fohy 3 sekondra monja hifanana le mpanakanto sy ny solotena ny ankizy hifanana miraty sy iza moa ny anarana fanekena manisa telo zany dia manomboka fifananana. Tena le mamoty dia vasarotra. Resy le riako ny a mbola misy an'ity le rehefa nanokatra raha tamin'izaho mbola kely aloha mety tena nalany betsaka an'io fa le izy ampiana fotoana sarotra amin'ny telona le biscuit rehefa atao tena impdb any tsy maharesy amin'ny fanekena aloha zahay. Mahafinaritra ny tafatafata tamin'ny rado nisy ihany koa ny sera izay ny faninanan'izy ireo izy mirahalahy moa zany ny nanan'ireny biscuit ireny. Tena fanamarihana kely ihany mikasika ny tsy mikasika ny zavatra niseho teo iny fa mikasika ny fiteny ao anatin'ny zavatra ohatran'ireny zany fa lasa be loatra ny ankizy miteny hoe merci amin'izao. Ohatra ny hoe aingana be ny fitenitsika amin'le merci le hoe misaotra ary aingana be ny fitenin'ny ankizy kely amin'izao le onzan nefa miteny gasy nono hoe raika amby folo taona fa naiko amin'ity zavatra ty mantsy ho lasa fomba fiteny mahazatra le izy dia mitatra dia atao anatin'ny 5 taona mbola tsy dia maninona loatra 10 any amin'ny 100 taona any lasa teny créole ny teny fa mety teny koa nareo ko maninona mola teny créole very le teny malagasy rehefa zany no izy manaya. Ok zay ary toizantsika ny fotoana hijerendrayntsika ny ho ianao. Maly no nankalazana ny andro raisam-pirenena ho an'ny vavaka fanao alohan'ny sakafo araka izany no nanontanina n'ireo olona sendratsika tao anatin'ny hoianao tamin'ity indray mitoraka ity ho arahantsika izany. Ianao ve mivavaka alohan'ny sakafo? Mivavaka alohan'ny sakafo? Ohatranao nake vavaka ataonao? Vavaka amin'ilay Andriamanitra marina fotsiny dia izay. Vavaka ataonao kely ve zay ve? Ny formalité nge fa meny Jesosy eo amin'ny Matetoko 4:9 hoe mena voninahitra foana le ray any an-danitra. Afaka ataonao ve zay vavaka fanaonao zay rehefa sakafo? Miovaova tsy inona le vavaka fa tsy hoe manao vavaka inona moa zany le izy vavaka ohatran'ny tsenjery fotsiny zany satria tsy vokatry ny fo zany ny vavaka raha tsenjery fotsiny. Mazava ho azy mivavaka ny alohan'ny sakafo. Ohatranao ndraiky zay vavaka ataonao zay? Vavaka katolika amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Dia inona zavatra angatanao? Rehefa mivavaka alohan'ny sakafo ka mahafehy azy rehetrarehetra zany hoe Andriamanitra tsofirano izay sy nianina ho aninay. Zany hoe zahay sy nianina ho aninay dia mahafehy azy rehetrarehetra izay fa tsy mila tany saina intsony fa ohatran'ny hoe mibaiko an'le ray indray raha izay. Misaotra Jesosy fa menao sakafo izay dia taio zany hitondra izy tanjaka ary fahasalamana ho anay. Azonao atao kely hoe zay vavaka izay?
ka le izy ange eto an-dalambe eto ve dia anao an'izany sa tsy manino vavaka fanaovana isakafo leo ary teneko Andriamanitra misaotra anao izay satria lehibe loatra ny fitiavanao anay ary mbola menao sakafo sahaza ho anay izany nisaoranay sy angataha aminao saotra ray malalo amen Jesosy tahi sakafonay zay ampameso velominao ny tenanay isainy tanjaky ohatra amizako mandray taio re tsy mihinana mba hinana mba menana anjarana afaka foana hoe alona sakafo avy misakafo ary na vao mifo ariva alona tory sady misaotra an'Andriamanitra mangataka fitan'Andriamanitra amin'ny andro rehetra izay enana sinona ke zay afaka ataonao izay rehefa alohan'ny sakafo Andriamanitra amin'ny anaran-dray sy ny zanaka sy fanamasina sy ny katolika vitsy zay dia Andriamanitra tsofrany zay sinonay mba hitondra fahasalavana hitondra fahasalamana amin'ny vatany sy fanahy ary hitondra fanambinana ho anay amin'ny alalan'i Jesoa Kristy tomponay amen angalam-pihinana ve tsy vavaka misaotra an'Andriamanitra aloha satria izay no atao hoe voalohany indrindra mbola nahazahoana fahasalamana dia manarakaraka dia mamitsotra any ny fitarana kaparamandimy mba hampitototsoa amin'ny zavatra rehetrarehetra dia misaotra azy amin'ny andro mbola miainana izay ohatra hoe Andriamanitra tsofra izay tsy nianina ho anay ohatran'izany katolika amin'ny anaran-dray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen ao anatin'ny fikipinana anaovana an'izany Andriamanitra tsofrano zahay sy nianina ho aninay amen fa taty afara le izy lasa misy mitatra hoe Andriamanitra tsofrano zay sy nianina ho aninay ary mba omeo koa zay tsy manana dia misy koa no hoe Andriamanitra tsofrano zay sy nianina ho aninay taio reo nikarakara ary ampio zahay ahaizara ohatran'izay le izy dia ny afaran'ny fivavahana aminay katolika dia amin'ny anaran-dray sy ny zanaka sy ny fanahy masina hatrany sady tononona ny amin'ny anaran-dray sy ny zanaka sy ny fanahy masina no atao ny famantarany azo fijaliana fa samy manao izy atao tsy voatery ho izay no atao fa afaka manomorona fivavahana hafa ianao fa rehefa miaraka amin'ny sakafo amina protestant dia sy efa lany katolika fela be ny vary zay vao mamozy vao tapitra ny fivavahany protestant izy mikipitra dia elaela izay mihitsy satria amin'ny ankapobeny dia misy dingana efatra ny vavaka izay rehefa matomboka izy ireo misy ny atao hoe fidirana eo koa ny fisaorana manaraka azy ny fibebahana ary ny fangatahana arakaraka izay fomba hitondranao anazy eo koa moa zany fa amin'ny ankapobeny dia tahak'izay fenofenao an'izay avokoa moa zany na kristianina na silamo na fivavahana hafa dia ao anatin'izay foana midera mangataka misaotra mifono fa ny fahitako azy ankehitriny tena miala tsiny fa mety anafotohinanareo zany filazako azy izany fialana sirika daholo ny vavaka zay atao rehefa imasom-bahoaka sao dia hoainina amin'olona eo fa andao ataontsika ny fivavahana aty amin'ny farahatoka aty misy an'izay eritreritry zay tsy ambary eto ambava fa dia sao dia hoainina fa andao atao ny vavaka ary rehefa tsy mivavaka dia misy miteny ademitsika nanao odikenda odikenda manko filazany odikenda zany hoe rehefa sendra ohatra hoe kofona eny anarana eny na ohatra le tsy mivavaka na tonga an'io le izy zany lasa tsy avy any amin'ny fo sy ny saina loatra intsony na katolika io na protestant io na mpivavaka amin'inona n'iny io satria maninona rehefa mihinana bonbon ianao tsy mivavaka maninona rehefa mihinana biscuit tsy mivavaka io zavatra io zany maninona rehefa hanao zavatra anankiray ianao tokony mivavaka foana misy olona manao zany tokony hoe vao hanomboka asa mandraraha ianao na any am-pianarana na fianarana aiza na fianarana aiza asa mandrarahanao na eny tsara tokony mivavaka foana ianao raha ohatra ka zay no hitanao hoe amaha kristianina anao fa fialana sirika fialana henatra fisehoana amin'ilay daholo ny androa tokotsika miseho kristianina reo tompoko satria tao anatina fampiofanana miresaka moa ny mpinamana dia tao anatina fampiofanana atao ho an'ny mpivady dia rehefa anao ny firaisana anao dia misy ny vavaka tsy maintsy atao ihany koa raha nyresaka zay ahoana re ny vavahako alohan'ny firaisana rano tena marina Andriamanitra tsofrano zay sy ny hanina ho aninay atsika ny fotoana ianary ijery vavao hafa kely isika avakely misy mena trano any am'izao avakely tokoa satria any amin'ny abakabaka indray sika no andeha fiara iray izay ny mio ny abakabaka eny izay sary oetina amintsika ao anatin'ity manaraka ity ndahary Tesla izay no anaran'ilay fiara voalohany nalefeny amin'ny abakabaka andra-pikarohan'ilay mpanambola Elon Musk izy io 6 5 4 3 2 na
maharitra 3 minitra sy 20 sekondra eo ny nandefasana azy tamin'ilay fusée Falcon Heavy tao anatin'ity sambodanitra be ity no nasian'ilay fiarakodia. Ahitana soratra hoe vitan'ny olombelona teny ambonin'ny tany ny plakin'ilay fiara. Sarbakoly manao fanamiana astronaute antsoina hoe Starman kosa ny eo amin'ny familiana ity fiara hafakely ity. Mena ny lokon'ilay fiara Tesla tetỳ an-tany, saingy somary miova loko izy rehefa tazana iny amin'ny habakabaka ka toy ny lasa manopy volomboasary. Raha ny lalan'ny Tesla indray dia fantatra fa mihodidina ny tany mandritra ny adiny 5 izy. Voalaza ihany koa fa itoy ny diany ka hiezaka hanatona ny planeta Mars. Fantatra fa namboarina haharitra an-tapitrisa taona izy ity raha tsy hoe sendra midona amina asteroida izay mety hamotika azy. Anisan'ny mampiavaka ny fandefasan'ity fiarakodia ity ihany koa ny hoe tsy miparitaka eny amin'ny habakabaka ireo fusée roa izay nandefa azy niala teto an-tany. Rehefa tafita ny habakabaka ilay singa alefany dia miverina ety ambonin'ny tany ireo sambodanitra roa antsoina hoe Falcon Heavy nandefa azy ireo. Nandrasako ny fanazavana hoe atao inona iny zany rehefa mandeha any ambony tsy sakafo hoe atao inona. Misy appareil photo nalefa angalana sary ny Mars ve any sa misy zavatra midétecté inona eny tsy fantatra. Lova ho apetraka. Fa raha tsy diso aho mantsy ny Apollo 6 sa Apollo 7 le nitondra Neil Armstrong teny amin'ny volana efa nitondra jeep zareo nandeha teny efa nandeha nitondra automobile teny amin'ny volana ny Amerikana tamin'izany fotoanandro zany ary raha tsy diso aho ohatran'ny anarany hoe Pioneer le izy ohatran'le automobile amin'izao fotoana izao le anaran'io jeep io fa mila amarina kely fa tsy dia maro zany zavatra volazako zany. Mamarana ny fotoantsika ary dia ny faminavinana ny toetrany andro no amantarantsika izany. Eny ambony takamaso. Amin'ny ankapobeny dia anjombonjombona andrahoana ary vinavinaina hanorana ny ankabeazan'ireo faritra sy ireny volom-paritany eto Madagasikara. Ny any Toamasina sy any Mahajanga no ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ny sisan'izay mantsy dia isy ny oram-baratra izay vinavinaina ho an'ny alahady izao izany. Andidina ny 12 degré ny maripana ambany indrindra any Antsirabe ary hananika ny 13 degré ny mercure any Mahajanga. Mandidina ny amin'ny 5 maraina mahery 13 minitra ny fiposahan'ny masoandro ary ilendrika kosa amin'ny 9 mahery 20 minitra. Finy ty mampangatsika be ny toliara ty zao tokony mba misy fanazavana ara scientifique kely hoe manino toliara mangatsika be. Ilay hoe 20 degré ny maripana mety ilay rahona izay manodidina eo ngamba mety troka rivotra. Sa ve misy hoe misy talivegin-javatra zay mantsy any atsimo Madagasikara any ka izay tsy fantatro hoe sao dia mba vokatra zay le izy hoe mitondra rivotra mangatsika avy any kanefa ny maripana mangatsika indrindra dia mafana. 20 degré zany hoe nelanelana 2 degré fotsiny zany mafana sy mangatsika indrindra zay kely de kely asa tsy fantatra. Fa dia androany zany mba andro tsy nisy orana teto Antananarivo aloha zay betsaka ny olona mba nisentro kely mba tsy nisy orana ary dia indrindrindrindra moa zany mpanamboatra lalana no anisany azo lazaina fa faly satria mba nanamboatra lalana ihany zareo tamin'ity androandroany ity zay ho an'ilay mpamily fiara aloha zany dia anisany zava-dehibe satria mba miekena ny embouteillage tratran'izay zavatra rehetrarehetra zay fa dia naizanantsany aza dia mbola mampikaikaika ihany hiatrika herinandro vaovao tsika amin'ny herinandro io hitantsika hoe manahoana ny 67 zao 67 zany riavana ay mampiteny moana mihitsy zany. Eratry mamarana fotoana isika isaoranao niaraka taminay hatramin'ny fiafarany mbola mitoya kosa ny fandarana eto amin'ny Dreaming fa ny logité no tapitra eto ihany koa zay dia mampandray anao fa isy ny fotoana manokana izay arahantsika indray manomboka izao ny alahady izao ny fanadihadiana manokana izay atao karakarain ny logité hoarahinao ny alahady izao eto amin'ny Dreaming hatrany sy tokotokony amin'ny valo anomanana an'izay lera izay raha ny tokony ho izy ary dia mamy fotoananao zany raha pitro izahay anaraka an'izay fandarana voalohany izay inaty tompoko mametraka ny veloma mandra-piona misaotra anao niaraka tamin'ny hatramin'ny fiafarany veloma tompoko. Veloma tompoko.
Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazotomana. Ho fafinaretany ankohonanao. Saba Power dia manala ny loto rehetra ary miaro ny loko. Saba Power nanolotra anao teo. Bijouterie Santia mividy volamena manolotra anao ny logité. Couche slippers manolotra anao logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny logité.